Kafaliana no iarabanantsika rehetra tompo klasy tompo vavy izay manaraka ny radio telenakay amin'ny ity atoandro ny alarobia 4 aogositra 2024 ity. Manolotra ny fiarabana ary manasana ampanajana ihany koa anaraka hatramin'ny farany fotoana ny fampalalam-baovao. Ny zava-misy eto Mahajanga avy hatrany no anomboantsika ny fotoana amin'izao atoandro izao. Misy ny fampifantarana noentiny tompon'andraikitra avy anivon'ny komina Ambonivohitra Mahajanga sy ny tompon'andraikitra avy anivon'ny foibeparitry ny rano eto Boeny, fa ho isy ny fampianana ny vidin-drano amin'ireo borna fontaine rehetra ato anatin'ny tanàna ny Mahajanga. Ho isy ihany koa ny fivoriana iarahan'ny tompon'andraikitra Isatsokajina sy ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny borna fontaine ho fanapahana sy fandraisana avy hatrany io fanapahan-kevitra fampianana ny vidin-drano io. Hoarantsika ny fanampanazavana. Ahena ariary isaka ny litatra ny vidin-drano eny amin'ny borna fontaine rehetra eto Mahajanga. Raha toka 2 ariary isaka ny litatra izany teo aloha, hiatra manomboka amin'ny volana septambra ho avy izao fanapahan-kevitra io ary aharitra efa bolana amin'ny fampiarana izany. Nisy ny fanambarana sy fampifantarana izany noentin'ny tompon'andraikitra avy anivon'ny komina Ambonivohitra Mahajanga sy ny tompon'andraikitra avy anivon'ny foibeparitry ny rano eto amintsika. Noho ny amena ara-pahasalamana moa izao aretina valana aretina izay atrehantsika izao eto amin'ny tanànan'ny Mahajanga ihany koa, dia misy ny tetikasa avitraina izay anisany misitraka an'izay tetikasa izay, ny tombontsoa amin'izay tetikasa izay ny vahoaka eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Ao anatin'izany moa no nisy ilay fanapahan-kevitra hoe ahena ny vidin'ny rano, ary efa nisy ny fandaminana izay natao dia raha 2 ariary ny litatra ividianantsika n'ireny rano ireny eny anivon'ireny toerana fivarotan-drano ireny dia ahena ariary izany vidin-drano izany. Io vidin'io anefa dia mandritry ny fotoana voafetra, izany hoe ao anatin'ny volana septambra hatramin'ny volana desambra. Noho izany dia misy ny fandaminana tsy maintsy ho apetraka mba ahafahana mametraka ny fandaminana amin'ny fanandrify amin'izay, ka hiantsona ireo mpitantana ny borna fontaine, ireo bloc sanitaire izay mivarotra rano ihany koa, na ihany koa ireo bloc lavoir izay mivarotra rano. Nisy mantsy amin'ireny fotodrafitrasa izay napetrakantsika eny anivon'ny fokontany ireny dia tsy hoe bloc sanitaire fotsiny, fanampiana borna fontaine mitambatra miaraka amin'izy ireny. Fanamafisana dia ny vidin-drano ihany no lasa ariary isaky ny litatra, fa ho an'ireo bloc sanitaire na ireo lavoir dia mijanona amin'ny sarany andavanandro ny vidin'izay service izay. Ohatra hoe ho any amin'ny dositsika dia ny sarany fandehanantsika amin'ny dosy andavanandro ihany no mitoetra, fa tsy hoe mihena ny vidin'ireny service ireny. Fa izay mahatsaka rano hoentina modina hikarakarana zavatra amin'ny asa izay atao, izay ihany no voakasika ny fampienana ray ariary. Ny tetikasa avitraina miara-miasa amin'ny komina sy ny ministeran'ny rano no anatanteraka ny fampienana ny vidin-drano eto Mahajanga. Araka ny fahavoalazan'ny madame l'adjointe teo zany misy zany ny tetikasa atao hoe avitraina manoloana ny tiady izay atrehantsika amin'ity coronavirus ity izay mbola mitohy hatramin'izao dia hitantsika moa zany amin'ny fanentanana amin'ny haino aman-jery ireny ilaina ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony, ary ilaina koa zany ny fahadiovana. Dia nametraka an'izay tetikasa zany ny ministeran'ny rano izay vatsiny UNICEF, dia izany koa nefa fiaraha-miasa amin'ny JIRAMA sy fiaraha-miasa amin'ny commune urbaine de Mahajanga. Dia natao zany ny ampihenana ny vidin-drano any amin'ny borna fontaine rehetra izay misy eto Mahajanga. Dia izy io zany mandritra ny efa-bolana no anatanterahana anazy manomboka amin'ny voalohan'ny volana septambra ka hatramin'ny volana desambra. Efa misy koa moa zany ny arrêté municipal izay karakarain'ny commune amin'ny fanatanterahana an'izay zavatra izay. Dia izay zany tanjona mba ahafahan'ny olona zany tsirairay avy misitraka
fa ny rano fisotro madio mba ahafahan'ny olona koa zany mahazo an'izay rano entiny hidiovana sy entiny anasana tanana manoloana nyity ady atrehantsika amin'ity Covid-19 ity. Raha mpitso alakamisy fainina amby 20 aogositra ho isy ny fivoriana fandaminana iaraha ny tompon'andraikitra voalaza teo ambony ireo sy ny tompon'andraikitra misana ny borna fontaine rehetra eto Mahajanga amin'ny fampianana ny vidin-drano eto amintsika ao amin'ny kianja Rabe Mananjara ny Mahajanga no anatanterana fivoriana io izay anomboka amin'ny 7 ora maraina. Vaovao mahakasika ny tontolo iainana indray nahitana doro-tanety indray tamin'iny lalam-pirenena faha-efatra iny ny farany herinandro lasa teo manodidina ny tanàna ny Marogo izay fanatanterana ny Voliazo no nisehoany ity doro-tanety ity. Misy ny fanampanzavana hoentiny tompon'andraikitra avy anivo ny foibeparitra ny tontolo iainana eto Boeny mahakasika ny zavamisy. Judith Rakotovao. Velaran-tany fito sy 700 hektara no may teny Marogo, lalam-pirenena faha-efatra iny ny 13 aogositra lasa teo. Voakasiky ny afo tamin'izany ny 10 hektara nambolena hazo. Afo tsarbon izay tsy voafeh, tsy nahazona alalana no nahatonga ny afo raha ny fanadihadiana nataon'ny tompon'andraikitra. Indroa miantaona ny fisehon'ny afo, nanomboka tamin'ny 2 ora tolakandro ary tany amin'ny 10 ora sasany alina vao maty. Nisy fotoana mirehatra ireny faritra ireny, manakaiky an'ireo toerana famboleka-hazo zany. Ary raha vao mitranga izay afo izay dia fiaraha-mientana, izay ngamba no azo ilazana azy no naseho an'ireo vahoaka eny fotony sy ny mpiara-mombonantoka rehetra tamin'ny famonoana ireo afo ireo. Vao tsy ela nisy ihany koa ny fahamaizana teo Marogo mihitsy ary raha mandalo entsika dia misy faritra izay may. Soa ihany fa nalaky maty ny afo fa raha tsy zany dia potika tanteraka ireo famboleka-hazo ireo. Manara-maso isika ary saro-piaro isika amin'ireo famboleka-hazo izay natao ireo satria vola tsy tokony tsy forohana no lany tamin'izy ireo ary atsembohan'olona maro dia maro no raraka tamin'izy ireo. Ka rariny isika raha ampiseho an'izay fahasarotam-piaro izay, tsy ny atao amin'ny diredy ihany fa isika rehetrarehetra tokony ho saro-piaro amin'izy ireny satria mba ariariantsika ny fanirin'izy ireny sy ny firoborobon'izy ireny rehefa afaka 5 na 10 taona. Ka raha mahita isika afo manodidina an'ireny toerana izay nambolentsika hazo ireny tonga dia vonoa ny afo ary mampandrenesa ny tompon'andraikitra, izany hoe ny Beniala na ny tale iraisam-paritra ahafahana maka ny fepetra. Efa mandeha ny fanadihadiana ataon'ny Beniala ao amin'ny distrikany Mahajanga faharoa sy ny mpitandro filaminana hitadiavana ny tompon'antoka tamin'ity doroala ity. Efa mihoatra ny 100 isan'andro ihany koa ny tebokafo atao anatin'ny faritry Boeny amin'izao fotoana izao. Vaovao ny fanabeazana kosa indray afaka herinandro vitsivitsy dia andeha ny fanadina-panjakana ho an'ireo mpianatra rehetra izay voakasika izany atao anatin'ny draina Boeny. Ho an'ny fanadina-panjakana baccalauréat manokana efa vita tanteraka ny fandaram-pianarana rehetra ho an'ireo kilasy famaranana eo amin'ny lycée Philbert Tserano eto Mahajanga. Araka izany dia ao anatin'ny famerenana tanteraka ireto mpianatra ao anatin'ny kilasy famaranana ireto. Misy ny fanampanzavana hoentin'ny proviseur avy anivon'izany lycée Philbert Tserano Mahajanga izany. Hoarantsika. Efa vita avokoa ny ankamaroan'ny fandaram-pianarana ireo mpianatra ao amin'ny kilasy famaranana eto amin'ny lycée Philbert Tserano Mahajanga izay anala ny fanadinana baccalauréat amin'ity taom-pianarana ity. Ao anatin'ny famerenana tanteraka ireo mpianatra amin'izao fotoana izao araka ny fanazavana noentin'ny proviseur. Ho an'ny lycée Philbert Tserano manokana zany dia toy foana zany ny geste barrière aloha iny zany tsy azontsika elana, fanasana tanana, ny fitondrana ny arorona arovava, ny elanelany mipetraka dao zany reny zavatra ireny.
dia tsy haiko zany nahainao ny kabary na ny fanambarana moa maromaro kokoa nataony président ny CRCO zany boeny dia mivena miandra zany mpianatra dia nampiantso zay ny mpianatra nampiantso ny mpampianatra mpanabe dia ny mpianatra moa zany efa nisy na fanavita ny programme dia manamafy manao révision sasandray zany misy tavela kely dia manamafy zany hoe zay zavatra tokony harena zany no harena amin'izao fotoana izao dia mandeha milamina tsara zany tsisy tomika ary fanirina moa zany mba hizotratra tsara mandrapatonga ny fotoanany fanadinana ara-panjakana zany. Ny convocation kosa dia andrasana ny tompon'andraikitra avy anivon'ny université ny Mahajanga izay mizara izany amin'ny tompon'andraikitra eto amin'ny lycée. Dia ny mikasika ny baccalauréat manokana moa zany ny convocation zany miankina amin'ny zareo any amin'ny kakala zany satria enseignement supérieur moa zany no tena mikarakara an'izy io dia rehefa vonona zareo dia miantso anay amin'ny établissement mandeha maka ny convocation dia mizara amin'ny mpianatra zany fa mbola tsy niampiantso amin'ny zareo zany dia mbola miandry an'izay tsika zany. Efa tonga eto amin'ny lycée Philbert Tsiranana ihany koa ireo boky avy amin'ny fitondram-panjakana ho an'ny mpianatra ka eo am-pandaminana izany ny tompon'andraikitra ankehitriny. Io zany dia boky zarain'ny fitondram-panjakana fanampiana ny mpianatra dia nahazo koa moa zany ny lycée Philbert Tsiranana tahaka ireo sekoly mpanjakana rehetrarehetra manerana anosy dia mbola andamina ny fomba hitondrana ny fizarana ny boky moa zany zay zao satria tsy maintsy mbola enregistré nareo dia misy tompon'andraikitra radio koa moa zany atao hoe bibliothécaire amin'ny centre de documentation et d'information dia zany no mandamindamina aloha dia efa vita zay rehetrarehetra zay dia miroso amin'ny fizarana ny boky zany tsika. Misy ny vahiny raisitsika amin'izao fampahalalam-baovao amin'ny atoandro izao eto indrindra Pasteur Hubert avy anivon'ny FJKM zona vaovao eto Mahajanga. Miaraba Pasteur. Miaraba tompoko, miaraba anao matoaly to. Ya, araka ny fantatra dia ho isy ny fandaminana ataonareo avy anivon'ny FJKM zona vaovao amin'ny fiverenan'ny fitaom-pivavahana. Omenan'ny Pasteur angamba ny manazava ny tsara fantatra sy ny fandaminana rehetra amin'izay fiverenan'ny fitaom-pivavahana izay. Eny tompoko, ny voalohanteny moa dia misaotra an'Andriamanitra lehibe fa na eo aza ny zava-misy sarotra sady manahirana mandalo eto amin'ny tany sy ny firenena dia izao na fitondram-panjakana izay mandamina hatrany ny fiainam-piarahamonina ary ny fiangonana dia tafiditra ao anatin'izany. Faharoa dia misaotra anareo eto amin'ny station télé anakay nandray am-pifaliana anay ivahiny eto. Dia amin'ny finoana sy ny fanantenana tokoa ary amin'ny fifaliana no hiarabana antsika rehetra kristianina mpiara-mivavaka eto amin'ny Mahajanga noho izao fahatratrarantsika indray ny lamina vaovao ka isokafan'ny fiangonana manomboka amin'ny alahady izao ary izany indrindra no atongavany eto ka dia ampitomboana amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray tsy Jesosy Kristy zanany ary ny firaisana ny fanahy masina. Amen. Koa dia isokatra indray ny fiangonana ry havana amin'ny alahady zao dia ny alahady fa-telopolo ny volana aogositra 2024 rehefa nanao fanambarana ny CRCO teto Mahajanga ary nahavita ny fangatahana koa isika FJKM zona vaovao ka izay no atongavany eto zany andaminana indray ny fidirana ka tahaka ny mahazatra ihany ndray tompoko miditra amin'ny enin'ora maraina ny fidirana voalohany amin'ny 7 ora maraina ny fidirana faharoa ary amin'ny 10 ora maraina ny fidirana fahatelo ny tolakandro amin'ny 4 ora moa dia fitoam-pifoazana iny zay anasana mbesiny maro ihany koa fa ny zava-dehibe dia ny hoe tsy mandeha ho azy zany fa tsy maintsy manaraka amin'ny fandaminana isika ka ny fandaminana zay efa mahazatra anao tao zany dia tsy maintsy manomboka androany zany raha nytolakandro aorianan'izao filazako zao dia efa misokatra ny fizarana ny tike vaovao izay mandamina ny hoe iza daholo miditra voalohany, iza daholo miditra faharoa, iza daholo miditra fahatelo. Arahantsika zany lamy zany ry havana satria tsy afaka ho fenona ny fiangonana fa tsy maintsy ajaina ilay ray metatra ka voafetra zany ny afaka miditra ny ray miditra voafetra ka mangataka atsika ny tikety eo aloha dia tsy manan-keritsony satria tadidiko tsara fa voazara ny tikety talohan'iny fidin'ny fiangonana tamin'ny 9 jolay iny ka sao tsika mieritreritra fa iny ihany miasa tsia
manaraka ny lamina vaovaotsika ary miovaloko moa lay tike zao fa tsy tahaka niny mahazatra iny ihany ka dia arahantsika zay lamina mandray ny le fidirana ho amin'ny voalohany na faharoa fahatelo hatramin'ny asabotsy atoandro zany manaraka zany de mbola mafisina fa le geste barrière dia tsy maintsy ho iaho arahantsika eny efa misasa madio tsarotsika miakanjo madio miala ny an-trano a ny kasobosina ny aro vava sy orona zany dia tena takina tsy afaka ho ampidirina ao am-piangonana mihitsy eo ampidirana zay rehetra tsy mitondra aro orona sy aro vava ary tsy maintsy mbola manadio tanana amin'ny hydro alcoolique zay efa vonona eo zany a zay vao miditra ary savaina ihany koa io bien na tike manamarika ny fidiranao io na voalohany na faharoa na fahatelo manaraka zany koa dia amafisina ihany fa ny olona tsy de amin'ny forme loatra zany de mbola tsy tokony andeha hivavaka ny olona tsy amin'ny forme loatra zany hoe mafanafana ianao manavinavy ianao aoka re tompoko bebe koaka ianao aoka mbola tsy andeha hivavaka aloha fa miandro fotoana mahamety zany ka dia zay tompoko ny fandaminana ary mampahery antsika vahoaka kristianina na ary-pery tao anatin'izay fotoana lavalava satria tamin'izao faharoa izao de 5 alahady be zao no sokatra fiangonana inona fa nivavaka foantsika tany an-tranontana ary niakina sy nanakina fiainatsika teo anatrehan'Andriamanitra koa dia mampahery antsika fiangonana zany ry havana aoka hifanentana aoka hifampilaza aoka zay varim-barina mba atsiaro sy fondray fa zava-dehibe ny fiaraha-mivavaka hoy nisy ohatra masina hoe aza mafoy fiarahantsika mivavaka fa de manomboka amin'ny alady zao zany a iara anompo iara idera iara-nkalaza an'lay Andriamanitra tompon'ny fiainantsika indray sika ary i Jesosy Kristy lay lohan'ny fiangonana ary ka dia mety misy olona tsy manaraka ny vaovao moa ka dia aoka ifampilaza sy fanentantsika araka zany ny fandaminana samihafa moa de efa nalefa any amin'ny baraon'ny diakonina sy ny lolo any a ka dia ao ny zara fanompona samihafa mifanandrifoko amin'izany tahak'izay monsieur Erdo le fandaminana tiana ampitay na mivahoaka an'Andriamanitra zany a ka de mitenin'ny sohatra masina farany omeko ny vahoaka moa de ny hoe ao amin'ilay boky Isaia mpaminany 7:20 manao hoe aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho efa niantso ny anaranao hay ianao ka an'Andriamanitra ianao ka aza matahotra tongava mivavaka ary dia zava-dehibe a ny fiaraha-manompo sy ny fiaraha-midera eo anatrehizany fiaraha-mivavaka izany ka de mahere zary havana Jesosy Kristy tompony mbola ampiasa ny fanahiny an-trany a anafana ny fotsika ka tsiaro izany fotoana dehibe a atrehin'izany ary de eo amin'ny alady io moa zany alady farany volana de tahaka ny fiainan'ny fiangonana mahazatra ihany no ho tanterahintsika zay tsy aivina fa ny fiaraha-mivavaka de fiaraha-mivavaka fa misy koa ilay rakim-pitahina rakim-pisaorana ho an'izay rehetra natsiaro fahasoavana tamin'ity volana aogosto ity ka de ampatsihivina eto raha teo zany feno de feno angamban'izay fanazavana no entiny paster izay ho antsika rehetra zay manaraka ny fahitalavitra sy ny onjam-peo radio telenakay amin'ity atoandro ity kasitrana paster Hubert avy anivo ny afitsika mazona vaovao eto Mahajanga mitondra ny tsara ho fantatra sy ny lamina vaovao napetraka amin'ny fiverenana eo amin'ny fanatanterana ny fitoam-pivavahana avy anivo ny afitsika mazona vaovao mankasitraka paster izay ny amin'iny fanizantsika ny fotoana misy ny filazana izay voaray tamin'ity atoandro ity hoarantsika filazana fisaorana matitoko fa 7 anjiny ny fahatelo amin'ny roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo ary izay rehetra ny taon-tranony na ny rahalahiny na ny anabaviny na ny rainy na ny reniny na ny taniny noho ny anarako dia azatoeny ary andova ny fiainana mandrakizay ny fianakaviany tompoko vavy raha maro rasoarymanana Tride anay Mama Ludo mpampianatra tao amin'ny Charles Runel dia maneho fisaorana ho antsika rehetra tamin'ny fanotronanareo anay ny razana dia tsara levenana any an-toerana matrahana azy ary alana tsino ho an'izay sy tratrantso noho ny afenondrany pelotra ny manolotra ny fisaorana dia ny reniny ny praitapo aminy ny zanany ary ny fianakaviana rehetra
fisaorana avy amin'ny fianakaviana Ratsimia. Amin'ny anaran'ny fianakaviana Ratsimia sy ny fianakaviana manontolo no hitondranay ny teny fisaorana sy fankasitrahana ho anareo tamin'ny fanotronana marobe, fidodododoana sy ny fahasahiranana rehetra noho ny fodiamandry ny Ratsimia Jacques. Tsy irery tokoa fa teo ianareo nasesiky ny fitiavana, nanao soroka miara-milanja, tongotra miara-mamindra, ka dia tsara levenana ny maty tompoko. Andriamanitra ilay manakare-pahasoavana ane amaly fity anareo tsirairay avy. Mamerina trano ny fialantsiny ho anareo izay tsy tratra antso noho ny fahatapoana sy ny fahasahiranana ary ny afenondranomaso be loatra. Très touché par vos marques de compassion et de sympathie dans le deuil qui nous frappe, nous vous remercions de votre soutien et de votre présence lors du dernier au revoir de notre époux et père Ratsimia Jacques. Sotra tompoko. Raha ty koa tsy mety vela Ramose, ao fa ampiko anao. Asianao startera de velominao izy. Zay. Merci Kenkerisoa. Oleroa, fa firy zay loka ampiasaina tsisy raha manjary. Misy problème ngana? Misy problème. Mampiasa Safir Paint widespread marque Safir 10 lions. Merci Kenkerisoa. Matzawe. Mahay jiaby paraiky hoe vonjere olona. Vonjere olona. Nanina kanao madame? Mahay jiaby raha misy appareil anatin'ny tranoko ao. Hayaya, anao koa tsy mampiasa an'ity? Ty miaro appareil-tsika anatin'ny trano ao, tsy ho may rehefa misy kosorikoy. Ty ampiasao madame amin'ny Kenkerisoa ao misy an'ity. Zay Merci Kenkerisoa. Kenkerisoa manakaiky anao isan'andro. Hoarantsika ato anatin'ity fanadidina manaraka ity ny fampifantarana ny fimafima na ny ivitoeram-pitsaboana natoraly izay misokatra ho an'ny mponina Mahajanga tsy ankanavaka. Crépin Randrianjafy no mitatitra ny fampifantarana izay ivitoeram-pitsaboana eo amin'ny tontolo natoraly izay. Hoarantsika. Toeram-pitsaboana iray ara-natoraly manatona ny vahoakany Mahajanga napetraka eto amin'ny fokotany tsara rano ambany ankehitriny ny fimafima na ny fikambanana manohana ny fitsaboana malagasy. Cabinet médical fimafima ihany koa no azo iantsona azy. Fitsaboana ara-natoraly no ataon'izy ireo amin'izany. Mazava ho azy fa mifototra amin'ny fanafangarona ny zavatra vita malagasy ahafahana mitsabo ireo karazana aretina maro isan-karazany ho any mponiny Mahajanga. Ya tonga eto aminareo indray zahay vao fimafima moa dia atao anatin'ny fitirama ihany fa nisy ihany ny resaka zavatra maromaro hitanareo reny dia nisy zavatra niova ihany. Ankehitriny zay dia misokatra etỳ tsara rano ambany eto ambody fiakarana izay toerana nisy any tasa teo aloha ihany. Izahay dia mitsabo ny aretina rehetrarehetra araka izay nahalalana ny tasa teo aloha. Tsy mitsabo ny tapaka izahay aloha. Ankoatran'izay dia noho ny fangatahan'ny be sy ny maro ny hoe lavitra loatra aty dia niezaka izahay nanokatra toerana vaovao eny Mabibikely akaiky ny 5 étages. Izay toerana vaovao ao anatin'ny fimafima ihany, Tsironala ny anarany. Mbola izy ihany tompoko fa tsy misy zavatra hafa miova ao anatiny. Mitovy daholo na ny vokatra ampiasaina na ny aretina tsaboina samy izy daholo ihany. Ny produit ampiasainay dia basina plante médicinale, zany hoe ireo vokatra avy amin'ny zava-maniry naturel vita eto Madagasikara avokoa, eto ao Antananarivo sy farafanganany ankamaroazany zany. Ary natao hitsaboana ny aretina rehetrarehetra toy ny siramamy miakatra be loatra, ny tension, ny prostate sy ny sisa sy ny sisa. Ankoatra ny fitsaboana ireo aretina, isan'ny karazana fitsaboana aretina maro isan-karazany amin'izy ireo ihany koa ny masazy. Efa vonona tanteraka ny fitaovana anaovana izany eto ary manara-penitra ihany koa. Ny fitaovana fitiliana ireo karazana aretina moa mazava ho azy ary efa manaraka ny ikafarany. Hita ato aminay ihany koa fanaovana ny hotra, fanalana cellulite
ary ihany koa ny fanarahana point. Ny ora fisokafanay dia ny latsinainy ka hatramin'ny sabotsy tontolonandro, lahady tapany maraina, ny maraina amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 ary ny hariva amin'ny 2 ka hatramin'ny 9. Afaka miantso, afaka mandeha mideplasy ihany koa izahay amin'izay toerana misy anareo ka mbola manodidina Mahajanga. Zay ny ora fiasana sy ny mikasika ny numéro téléphone dia misy ireo laharana roa eo ambany, izay 32 sy 34 izay ho tanisaiko aminareo eto, 32 58 433 56, ny iray indray 034 24 403 79. Tongava tompoko fa vonina izahay ny andray anareo ampifaliany, vonina ihany koa ny aminala ny olanareo ara-pahasalamana. Cabinet médical Fimafima dia hitany be sy ny maro eto amin'ny fokotany tsara rano ambany. Izy ireo mazava ho azy dia mitsabo ara-fomba naturaly ho an'ny vahoaka ny Mahajanga amin'ny sarany mirary ihany koa. Ankoatr'izay, ho fitsonjovana ny be sy ny maro dia fifaliana ho azy ireo ihany koa nametraka toeram-pitsaboana ara-pahasalamana ho an'ny vahoaka ny Mahajanga. Pitsabo naturaly malagasy tsironala no iantsona azy, zay mbola namany Fimafima ihany izy ity, fanapanatonana kokoa ho an'ny poniny Mahajanga eto amin'ny fokotany Mabibikely. Ampitany 5 étages, mifanila amin'ny bureau ny fokotany Mabibikely mihitsy ny misy azy. Tahaka ny Fimafima ihany ny tazana eto amin'ny tsironala, mitovy ny fomba fitsaboana ary ray ihany izy ireo amin'izany. Tianay ny mampafantatra ny vahoaka ny Mahajanga fa tafasokatra tanteraka eto amin'ny faritry Bohitra na faritany Mahajanga ny cabinet médical Tsironala. Izahay dia mitsabo ny aretina rehetra ary manao traitement ny aretina rehetra izay mitaiza amin'ny olombelona tsirairay avy ka tia anatona anay amin'ity cabinet médical vao misokatra ity. Izy ity dia afa miparitaka manerana ny nosy ary afa misokatra ihany koa ny Antananarivo renivohitra. Ka dia eto Mahajanga zany nahazo tombony lehibe satria eto ny safidiananay hanokatra izany manaraka. Ka dia efa tafasokatra soamatsara izy ity eto amin'ny ampitan'ny 5 étages fasany Fijifilm akaikin'ny propokotany Mabibikely no misy anay amin'izao fotoana izao. Anjaran'ny Mahajanga araka izany ankehitriny no mandray ny fitsaboana naturaly amin'ny alalan'ny cabinet médical Fimafima sy Tsironala. Efa miparitaka amin'ny erana Madagasikara moa ity toeram-pitsaboana ity ankehitriny. Misokatra ho an'ny poniny Mahajanga araka izany ireo toeram-pitsaboana naturaly anankiroa ireo, manomboka amin'ny 9 maraina hatramin'ny 12 atoandro ary manomboka amin'ny 2 atoandro hatramin'ny 9 ariva. Fa misy ny fanadiovana faobe nataon'ireo mponina tamin'ny fokotany Mavoky Avaratra izay nanomboka anio alarobia. Misy ny fampifantarana mahakasika an'izay fanadiovana faobe izay hoentin'ny Judith Rakotovao amintsika ary misy ihany koa ny fanazavana no entin'ny chef fokotany ao anatin'ity fanadihadiana ity. Hoarantsika. Hoesorina avokoa ny fako manentsina ny lakandrano eto amin'ny fiantombohan'ny lakandrano be Vallon de Metzinger fokotany Mavoky Avaratra. Mandray anjara amin'izany ny fokotany amin'ny alalan'ny volany sosialim-bahoaka. Omena tampo-karama 10,000 ariary isan'olona ireto mpanadio ireto ary miasa tapakandro hatramin'ny zoma ho avy izao. Eto amin'ny tanàna eto moa isan-taona dia tratry fahadoboana rano foana. Ka nefa zany nisy ny sosialim-bahoaka dia nalefa amin'ny fanaovana kanaly izy ity satria efa ho avy ny fahavaratra dia tsy maintsy efa mitebiteby eto amin'ny Vallon de Metzinger aty. Eto zay zany dia nanao fandaminana tato amin'ny bureau mikasika ny sosialim-bahoaka io. Ao moa ny ranomasompon'olona misy anjara amin'io, ny membre secteur misy anjara amin'io, dia ohatran'izay ny kanaly, ny fahafatesana, dia izay no iasan'ny sosialim-bahoaka indrindra amin'ny fokotany reny. Ka tamin'ity mindray mitoraka aty zany dia ny voatery zany natao ny safidin'ny bureau tato ny vory ny membre Sozabe, ranomasompon'olona, chef secteur sy conseiller miaraka amin'ny chef fokotany. Dia izay no ny laharam-pahamena aloha dia hoe ny kanaly no ny atomboana izao. Ka tsy maintsy atao ansoavy zany zavatra zany satria eto isaka fahavaratra dia dobo foana. Efa nanomboka tamin'ny alatsinainy teo ny asa fanadiovana ny lakandrano eto Mavoky Avaratra. Nozarain'ny chef fokotany ary tava ihany koa ireo mandray anjara amin'izany ho ady amin'ny fiparitahan'ny tsimokaretina coronavirus.
fa nisy ny fizarana fanomezana ho an'ireo vehivavy bevoka avy eto anivon'ny vokotany 20 eto Mahajanga. Tsara marina moa fa ireto vehivavy reto isan'ny arany herisetra teny anivon'ny fiarahamonina. Misy ny fanadihadiana mahakasika an'izay fanolorana fanomezana ho an'ireo vehivavy bevoka ireo. Vehivavy bevoka sy terabao 7 niarany herisetra sy ny lozan'ny vadiny notsongaina teny anivon'ny fiarahamonina manerana an'ireo fokotany 20 eto Mahajanga no notolorana fitaovana ho fanampiana azy ireo sy fanomanana amin'ny fiterahana androany alarobia 20 aogositra maraina teto amin'ny foibe paritry ny ponina Boeny. Misy amin'izy ireto no tsy manana ny atao entina miteraka mihitsy ka voatery miasa mafy noho ny fialana andraikitra ataony lehilahy. Natao anatin'ilay tetikasa iarahan'ny ministera mponina sy ny UNFPA amin'ilay hoe aoka izay ny herisetra ao amin'ny ady atao amin'ny herisetra moa izany. Nahazo ny 300 isany eto amin'ny faritra Boeny amin'ity vagy voalohany ity ka androany dia ireo olona bevoka aloha zany moa no nanomena anazy satria io kit io moa zany misy an'ilay kit de dignité eo fitaovana ho an'ny vehivavy. Fitaovana izay hoe hoentin'ny ministera ankahery an'ireo vehivavy niarany herisetra. Maro moa zany hoe karazana herisetra izany araka ny fantatsika fa indrindra moa izay ny tena misy indrindra moa eto amin'ny faritra Boeny dia ireo ray miala andraikitra. Mampafantatra atsika fa ny centre d'écoute et conseil juridique izay ato amin'ny foibe-paritra amponina dia miady fantatra amin'izay hoe ady amin'ny herisetra izay mandray an-tanana amin'ireo voniarany herisetra ka izay no entanina ho antsika any amin'ny fokotany rehetrarehetra any satria ireto olona androany ireto dia olana anivon'ny fokotany dia eto Mahajanga tsika any misy vehivavy tahaka nyreto noraisina androany reto mbola tsy mahasa mitoroka ka eto izahay dia mamiteny hoe sahia mitoroka ho anareo izay niarany herisetra satria anatiny efa manao ady mafy isika mandray an-tanana anareo zahay ato amin'ny foibe-paritra amponina. Tonga nanotrina teto ny filoha lefitry ny anteny miram-pirenena eto Mahajanga na député Nina. Omena toana manokana ihany koa ireto vehivavy bevoka ireto ahafahany mandray an-tanana ny zanany izay ho aterany. Averina amintsika ireo filazana rehetra izay voaray tamin'ity atoandro ity. Manomboana azy dia misy ny filazana izay vakina mivantana amintsika. Amin'ny alelehibe no ampandrenesana antsika havana sy tapaka fa ny hava malalanay Razanadrasoa Justine monina ao Mabibikely dia nantsony iray no diany aminy rehefa ny vahiny 9 taona teto an-tany. Izy dia vadina velona ny tompoklahy Ravelonandro Félix. Ny manao ity filazana ity moa ireo zanany Ravelo Arsoa Odette sy ny zafy aman-janany, Ravelon-Tsalama Jinoro Gabriel sy ny zanany, Ravelon-Janary Jacqueline sy ny zanany, Ravelo Arinjato Antoinette Véronique sy ny zanany, Ravelo-Tseno Saondra Eliane ao Mavoky Atsimo sy ny zanaka aman-jafiny, Ravelon-Irina Vololona sy ny vadiny, Ravelo Arinjaka Voahirana ary ny Anne France. Ny razana dia ao Mabibikely ambany ny Concorde. Ialana tsiny etona ho an'izay rehetra tsy tsatrantso noho ny afenondrano be loatra. Filazana fisaorana matotoko fa 7 anjiny ny 17 ka hatramin'ny 17 ary izay rehetra ndao ny tranony na ny rahalahiny na ny anabaviny na ny rainy na ny reniny na ny taniny noho ny anarako dia azatoeny ary andova ny fiainana mandrakizay. Ny fianakaviany tompoko vavy raha maro rasoarymanana Tride anay Mama Ludo mpampianatra tao amin'ny Charles Runel dia maneho fisaorana ho antsika rehetra tamin'ny fanotronanareo anay. Ny razana dia tsara levenana any an-toerana matrahana azy ary alana tsino ho an'izay sy tratrantso noho ny afenondrano peloatra. Ny manolotra ny fisaorana dia ny reniny, ny praitapo aminy, ny zanany ary ny fianakaviana rehetra. Fisaorana avy amin'ny fianakaviana Ratsimia. Amin'ny anaran'ny fianakaviana Ratsimia sy ny fianakaviana manontolo
no hitondranay ny teny fisaorana sy fankasitrahana ho anareo tamin'ny fanotronana marobe, fidodododoana sy ny fahasahiranana rehetra noho ny fodiamandry ny Ratsimia Jacques. Tsy irery tokoa fa teo ianareo nasesiky ny fitiavana, nanao soroka miara-milanja, tongotra miara-mamindra, ka dia tsara levenana ny maty tompoko. Andriamanitra ilay manakare-pahasoavana ane amaly fity anareo tsirairay avy. Mamerina trano ny fialantsiny ho anareo izay tsy tratra antso noho ny fahatapoana sy ny fahasahiranana ary ny afenondranomaso be loatra. Très touché par vos marques de compassion et de sympathie dans le deuil qui nous frappe, nous vous remercions de votre soutien et de votre présence lors du dernier au revoir de notre époux et père Ratsimia Jacques. Sotra tompoko. Milaloko aloila ve ianao? Miaraka amin'ny Mikalak ny Orlak. Tantehizao ny fanirinao, anaingo saina tsara ny ao an-tokantranonao. Ary koa miasa momba ny loko sahaninao. Loko fampiasa anaty sy ivelan-trano, fampiratiana amin'ny rindrina. Ampiasao ny loko Mikalak ny Orlak. Voafehy tanteraka ny kalitao miaraka amin'ny Orlak. Orlak, osez la qualité. Distributeur exclusif de la peinture Orlak. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Nisy ny fidenanay fotony nataony solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy teto Mahajanga voalohany maraina teo. Député Nina tany amin'ny fokotany Ambalavola fifio ary tsara rano iny. Nambara tao anatin'izay fidinanay fotony izay fa hoisy ny fanamboarana ireo tetezana izay mampitohy ireo fokotany voalaza teo ireo. Raha ny fantatra mantsy dia isan'ny mitondra fahasahiranana ho an'ireo vahoaka eny fotony ny fampotehany reto tetezany reto indrindra fa amin'ny fotoam-pahavaratra. Teny antoerana Crépin Randrianjafy tatitra ny fanampanzavana. 15 taona lasa izay no niaina tao anatin'ny fahasahiranana ny vahoaka tato amin'ny fokotany Ambalavola, tsara rano ambaniny ary ny eo anivo ny fokotany fifio. Indrindra fa rehefa misy ny marary, sahirana izy ireo amin'ny alina hitondra ny marary any amin'ny hôpitaly. Tsy misy ny lalana, tsy misy mazava ho azy ny tetezana iampitana amin'ny Vallon de Mitzinger. Ankehitriny, ho vaovay io olana io, nidina teto amin'izy ireo ny maraina teo ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara, sady filoha lefitry ny anteny mera-pirenena atao amin'ny faritany ny Mahajanga, raha antanirina Lalao na i Nina. Dia manome toky ny vahoaka eto zahay fa manomboka amin'ny herinandro ambony zany dia anomboka ny fanamboarana pont izay miampita eny Tsararano ary tsy toerana mitoka-monina intsony Tsararano amin'izay fotoana izay. Afaka volana vitsivitsy dia hiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny rotsakorana isika. Ireo fokotany ireo isan'ny lasibatra foana isan-taona amin'ny fahadobony. Vahaolana avy hatrany nomeny solombavam-bahoaka hidina hiaraka amin'ireo teknisianina avy eo anivo ny komina ny tenany ary hiditra amin'ny fanadiovana ny Vallon Mitzinger ihany koa. Eto toerana moa isika amin'izao fotoana izao dia mahita sy mahatsapa fa fotoana tokony hanaovana an'izay curage izay zany amin'izao fotoana izao. Dia mbola manome toky anareo zany zahay fa hiresaka amin'ny komina izahay izay tompony andraikitra dia hidina ty fotony miaraka amin'ny teknisiana sy mijery ny fotoana tokony hanaovana an'izay curage izay. Nandritra ny fitsidiana izay nataony teto amin'ny fokotany telo ireo no nahitany fa tsy misy jiro morehetra rehefa amin'ny alina ity fokotany ity. Misy anefa ny andrin-jiro saingy ny takamoa apetaka amin'izy ireny no tsy misy. Vahaolana avy hatrany no narosony ho an'ny fokotany 4 eto Mahajanga ka ho tonga n'olotra ireo takamoa ny tenany ampazava ny tanàna. Ka eto koa zany zahay efa nahazo ampoule zahay efa nahazo amin'izay fametrahana ny fahazavana ny éclairage public zay aty ifotony dia manomboka amin'ny herinandro ambony koa zany zahay anomboka tsy marianay fa tsy eto Atsararano irery na Ambalavola fa ny fokotany 4 zany dia isitraka an'izay éclairage public zay. Nanambara moa raha matosolombavamboaka ny Mahajanga teto fa anomboka avy hatrany ireo asa rehetra izay nolazain'ireo. Ankoatr'izay nijery ny fomba hanatsarana ny tetezana izay namboariny eto amin'ny fokotany Ambalavola ihany koa ny tenany niaraka tamin'ny tompony andraikitry ny komity pokotany. Andrasana araka izany ny avy tany iny fototra afitrasa ho
ho an'ny mponina eny amin'ny fokontany fifio Ambalavola ary tsara rano ambany iny. Ho eny amin'ny fokontany Aranta kosa antsika misy ny fanambarana izay nataon'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tamin'ny lahateny nataon'ny alahady lasa teo iny fa ho isy ny fanavoazana manontolo ireo kariny am-pokotany rehetra. Efa ela no niandrasana izany hoy ny sefokotany avy anivon'ny fokontany Aranta araka ny fanadihadiana nataon'ny Judith Rakotovao. Hanampy an'ireo sefokotany amin'ny fanaraha-maso sy fandaminana ny raharaha-pokotany ny fahazonany karine pokotany avy amin'ny fitondram-panjakana araka ny voalazan'ny filoham-pirenena farany teo. Hatramin'izay manko dia ny isa pokotany no manamboatra izany ka miteraka fifanolanana indraindray raha ny fanazavany sefokotany eto Aranta. Izy ireny zany hoe tsirikevitra tamin'ireo fokotany taloha tany ngamba avy tamin'ny mpitondra be taloha tany zany natonga andreny fa tsy ny fanjakana mihitsy zany no zany hoe manota azy na hoe mifornira an'le karine fa zany hoe ty fokotany zany zany. Ka nisan'le resaka vaovao misy an'le karine vaovao zany izay atotan'ny fanjakana izay zavatra tsara zany satria angamba eo amin'izay fanotan'ny fanjakana an'le karine mivantana zay aty amin'ny fokon'olona no hahafahan'ny tsirairay avy zany hoe tsy maintsy manana ny karine ny tokantrano anankiray zany mba ilana amin'izao amin'le resaka fanisana amin'ny resaka ty fizarana zavatra omeny filoham-pirenena teo voanandalo teo zany hoe zany karine mety manahirana mety misy totsika hoe fanomezan-tsiny maro samihafa dia misy koa zany totsika hoe tsy tianao mihitsy fa atao ohatran'ny karapanondro reny mihitsy izy hoe zay tsy manana karapanondro ohatran'ny hoe zao sasiny zany. Dia zay tsy manana karine koa zany partiran'ny fanjakana efa manotana azy io dia anjaran'ny fanjakana fobe zany mahafantatra satria ny fokotany moa zany tena malala ny olona hoe tia ny tokantrano ato zay tsy manana karine fokotany na koa tia ny olona ato tsy ara-dalàna zany ny fipetrahany ato dia zany mahatonga tsy maintsy miara-misalahy iny zany ny préfecture miaraka amin'ny fokotany fa io moa mba ny fidedian'ny préfecture moa zany ny fokotany rehetra ato anatin'ny distrika Mahajanga voalohany ka isorana zany ary mankamafy koa zany fa mba tsy isian'ny totsika hoe ala-publika sy tiako tare zany dia leo moa zany avy amin'ny fanjakana zany manotan'le zavatra jiabijiaby dia manatanteraka fotsiny zay ty amin'ny fokotany. Andrasana ary ny fahatongavan'ireo karine pokotany vaovao avy amin'ny fitondram-panjakana ireo anenika ny fokotany rehetra eran'ny Madagasikara. Fa ho atsangana ao amin'ny tanàna ny Andrantakatra commune ambanivohitra Belobaka distrika ny Mahajanga faharoa iny ny ivitoeram-pamokarana herinaratra izay azo avy amin'ny masoandro amatsy sy anampy ny herinaratra ho antsika eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany sy ny distrika ny Mahajanga faharoa indrindra fa ny commune Belobaka efa teny an-toerana ny tompon'andraikitra nijery ny fametahana sy ny tokony ametrahana an'izany centrale solaire izany hoarantsika. Velarantany mirefy 27 hektara no ananganana ny centrale solaire eto Andrantakatra commune ambanivohitra Belobaka distrika ny Mahajanga faharoa. Panneau solaire misa hatrany amin'ny 5:03 no apetraka eto araka ny fanazavana noentiny tompon'andraikitra izay amokatra herinaratra mahatratra hatrany amin'ny 70 mégawatt. Tanjona amin'ny fametrahana ity centrale solaire ity ny fampienana ny fandaniny eo amin'ny fividianana solika ary ihany koa hidirana tsikelikely amin'ny fampiasana ny angovo azo avoazina ho antsika eto Mahajanga. Mikasika ny famokarana angovo amin'ny herin'ny masoandro izay atao eto Mahajanga dia tsy maintsy ny jirama ihany no mitsinjara azy aty amin'ny mpanjifa. Izany hoe injectena connectena amin'ny réseau ny jirama izay efa misy eo ny vokatra izay voavokatra avy amin'io centrale solaire io ka natao ho an'ny mponina natao ho an'ny mpanjifa rehetra eto Mahajanga ny vokatra izay voavokatra ao. Mahakasika izany ny Mahajanga eto an-tanàna sy ny any Belobaka. Mikasika ny rano efa misy tetikasa mikasika ny dédoublement ny conduite de refoulement izay fanamafisana ireo fantsona hitondrana ny rano avy any amin'ny toeram-pamokarana azy maketa tafitanana ny Mahajanga ary ho tsinjaraina amin'ny mpanjifa rehetra. Miankina amin'ny fahavitana izay ny tetikasa ny rano makany Amborovy. Anomboka tsy ho ela ny asa araka nambarany tompon'andraikitra
ary aharitra hatrany amin'ny faran'ny taona 2024 iny no marina ihany koa teto fa amatsy ny tanàna ny Mahajanga voalohany sy ny tanàna ny Belobaka ity herinaratra ho atsangana amin'ny alalan'ny angovo azo avy amin'ny masoandro ity. Averina amintsika ireo filazana izay voaray tamin'ity atoandro ity. Amin'ny alelehibe no ampendrinesana antsika havana sy tapaka fa ny hava malalanay Razana Drasoa Justine monina ao Mabibikely dia nantsony ray no diany aminy rehefa ny vahiny 4 taona teto an-tany. Ny izy dia vadina velona ny tomboklà Ravelonandro Félix ny manao ity filazana ity ireo zanany Ravelo Arsoa Odette sy ny Zafy amanjanany, Ravelon-Tsalama Jinoro Gabriel sy ny zanany, Ravelon-Janary Jacqueline sy ny zanany, Ravelo Arinjato Antoinette Véronika sy ny zanany, Ravelo-Tseheno Saondra Eliane ao Mavoky Atsimo sy ny zanaka amanjafiny, Ravelo-Nirina Vololona sy ny vadiny, Ravelo Arinjaka Voahirana any France. Ny razana dia Mabibikely ambany ny Concorde ialana tsiny etona ho an'ny rehetra izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Filazana fisaorana matotoko 7 anjin'ny 17 ka hatramin'ny 17 ary izay rehetra andaon-tranony na ny rahalahiny na ny anabaviny na ny rainy na ny reniny na ny taniny noho ny anarako dia azatoeny ary andova ny fiainana mandrakizay. Ny fianakaviany tompoko vavy Ramaro Rasoarmanana Tride anay Mama Ludo mpampianatra tao amin'ny Charles Runel dia maneho fisaorana ho antsika rehetra tamin'ny fanotronanareo anay. Ny razana dia tsara levenana any an-toerana matrahana azy ary alana tsino an'izay sy tratrantso noho ny afenondrano pelotra. Ny manolotra ny fisaorana dia ny reniny, ny praitapo aminy, ny zanany ary ny fianakaviana rehetra. Fisaorana avy amin'ny fianakaviana Ratsimia. Amin'ny anaran'ny fianakaviana Ratsimia sy ny fianakaviana manontolo no hitondranay ny teny fisaorana sy fankasitrahana ho anareo tamin'ny fanotronana marobe, fidodododona sy ny fahasahiranana rehetra noho ny fodiamandry ny Ratsimia Jacques. Tsy irery tokoa fa teo ianareo nasesiky ny fitiavana, nanao soroka miara-milanja, tongotra miara-mamindra ka dia tsara levenana ny maty tompoko. Andriamanitra ilay manakare-pahasoavana ane amaly fity anareo tsirairay avy. Mamerina trano ny fialantsiny ho anareo izay tsy tratra antso noho ny fahatapoana sy ny fahasahiranana ary ny afenondranomaso be loatra. Très touché par vos marques de compassion et de sympathie dans le deuil qui nous frappe, nous vous remercions de votre soutien et de votre présence lors du dernier au revoir de notre époux et père Ratsimia Jacques. Sotra tompoko. Averina amintsika amin'ny alelehibe no ampandrenesantsika havana sy tapaka fa ny hava malalanay Razana Drasoa Justine monina ao Mabibikely dia nantsony ray ody aminy rehefa ny vahiny 4 taona teto an-tany. Izy dia vadina velona ny tomboklà Ravelonandro Félix ny manao ity filazana ity ireo zanany Ravelo Arsoa Odette sy ny Zafy amanjanany, Ravelo-Tsalama Jinoro Gabriel sy ny zanany, Ravelon-Janary Jacqueline sy ny zanany, Ravelo Arinjato Antoinette Véronika sy ny zanany, Ravelo Aritseheno Saondra Eliane ao Mavoky Atsimo sy ny zanaka amanjafiny, Ravelo-Nirina Vololona sy ny vadiny, Ravelo Arinjaka Voahirana ary any France. Ny razana dia ao Mabibikely ambany ny Concorde ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Izay ihany koa no amaranantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ny alarobia fa 20 aogositra 2024 ity ka sitranantsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany fotoana teto amin'ny radio tele Nakay. Mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.